sotra midera mankalaza manome voninahitra anao zahay ry Jesosy tompony fiainanay. Mbola mety anao manasa anay hiaino ny teninao. Mbola mety anao manasa anay hiara-latabatra aminao handray ny tena mandranao. Mbola mety anao hanasitrana anay. Mbola manaiky anao hanangana anay amin'ny fahafatesanay. Mbola misokatra ao anay ny fonao. Mbola misokatra ao anay ny lanitra. Mbola misokatra ao anay ny famonram-po. Mbola mivelatra eo anoloanay ny alehibe ny fitiavanao. Zavelana mafy ny fonay zahay fa naiky hitondra ny aretinay eo anatrehanao. Izy rehetra mba ho esorinao, mba ho levona ny fahafatesanay, fa ho velonao aminao zay ary hisangana amin'ny maty ao aminao. Atraranay ny fahasambarana mandrakizay. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny ten'Andriamanitra voalahatra ao anjarantsika amin'izao alahady fa 4:20 manaraka ny trinité zao dia araka izay voasoratra amin'ny Mateo 5. Filazantsaramaso nosoratan'i Mateo 5:5 andininy 8:20 ka hatramin'ny andininy 9:20. Mateo 5:5 andininy 8:20 ka hatramin'ny andininy 9:20 dia toy izao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha mbola nilaza izany izy dia indry tonga ny mpanapaka anankiray dia niankohoka teo anatrehany ka nanao hoe maty ankehitriny zao ny zanako vavy fa andeha re mametraka ny tananao aminy dia ho velona izy. Dia nitsangany naraka azy Jesosy mba amin'ny mpianany. Ary mindro nisy vehivavy anankiray izay efa narary 12 taona nankeo ivony ka nanendry ny somotra viavin-dambany fa hoy izy anakapony na dia ny lambany ihany aza no voatendriko dia ho sitrana. Jesosy mihodina ka nahita azy dia nanao hoe matokia ry zanako vavy ny fononao no efa nahasitrana anao. Dia sitrana ilay vehivavy tamin'izany ore zany ary Jesosy no niditra tao an-tranon'ny iray mpanapaka ka nahita ny mpisokasodina sy ny vahoaka nitabataba dia nanao hoe mivoa fa tsy maty razavavy fa matory. Dia nome azy fantatra ny olona ary no efa navoaka ny olona dia niditra Jesosy ka nandray ny tanàna razavavy dia nisangana izy ary nilazany zany dia niely tamin'izany tany rehetra izany. Ray masilo manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ao aminao rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra isika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Rehefa manana olana ianao ampidiro amin'ny tokantranonao Jesosy. Rehefa manana olana ianao ampidiro ao anatin'ny fonao Jesosy. Io no afatra omen'ny ten'Andriamanitra antsika fa Jesosy hitondra vahaolana zany ho an'izany tokantrano izany ary ho an'izany fo maratra marary izany. Fanontaniana amin'ny Petra dia ahoana ny fomba ampidirana Jesosy ao amin'ny tokantrano. Fanontaniana mety ny Petra koa dia misy an Jesosy ao amin'ny tokantranonao sady tsy misy. Rehefa tsy ao Jesosy dia izany mazaka ao. Tsy misy anelanelany na Jesosy no mazaka ao na zavatra hafa no mazaka ao. Tsy te resaka aleo ianao mamaritra azy. Ny fo koa dia toy izany alohany nametrahana ny fanontaniana amin'ny orana maro samihafa dia mipetraka koa ny fanontaniana hoe iza no mazaka ao amin'ny fonao. Tsisy anelanelany koa io fa mitindra mandeha ty dia teneniko manana toeranao na Jesosy no amin'ny fonao na satanany ao. Tsisy anelanelany hoe 50% Jesosy dia 50% mba na mba ampiakarina kely hoe meko 60 ianao Jesosy dia mba 30 ary. Ary raha teto ianao tamin'ny fampianarana ny toriteny teto maty dia nahafinaritra ny toriteny fa izany indrindra ny nampianarana teto hoe anaka atolory ahy ny fonao. Tsy mitady zavatra maro aminao Jesosy ny fonao.
eto dia misy raha mpianakaviana anankiray rehefa maty narary moa zany ny zanany dia ny afara ny fahafatesany dia zao tsy misy vahaolana nataony tirangah ity afa-tsy ny nampiatrano an Jesosy. Jesosy eo mandsoa amin'ny tokantrano, midina amin'ny tokantrano dia ho afaka amin'ny problème amin'ny tokantranoko. Ny teny eto moa dia ny hoe maty ny zanako, ndana mametra tanana aminy ianao Jesosy dia ho velo izy. Misy fahafatesana ao anatin'ny trano. Jesosy angaviana hitondra fiainana ao anatin'ny tokantrano. Sambatra ity tokantrano ity faniditra tao Jesosy, arava ny fahafatesana mitsangana amin'ny maty le zazavavy. Le vehivavy faharoa kosa dia naharary 12 taona dia zao no nataony tao ampony. Tsy hoe midira amin'ny tokantrano sy zay ndray ny voambolan'ity vehivavy ity fa tao ampony tao izy nanao hoe raha zany any amin'ny Jesosy velona salama sitrana. Za tsy te-teny amin'ny Jesosy hoe inona na inona fa ao anatin'ny fokany ihany. Inona no nataony anakapo? Rehefa mahakasika ny lambany aho dia sitra. Zany hoe rehefa mitoetra ny fonao sy ny sainao ny te hanatona Jesosy, hifandray amin'ny Jesosy, dia zao miditra tokoa ao anatin'ny fonao io izy. Miditra tao anatin'ny fiainan'ity vehivavy ity. Jesosy sitrana ny aretiny. Averiko ihany le fanontaniana riavana, nanasany Jesosy tao amin'ny tokantranonao ve ianao raha sendrahady? Tena ao ve izy amin'izao? Sany ivelany. Mahafinaritra ny tenin'ny apokalipsika nefa mampalahelo indraindray hoe iny rehefa mitsangana eo ambaravarana, na varavaran'ny trano, na varavaran'ny fo, mandondonao Jesosy. Tadidika ray aman-dreny any Madagasikara zay tsodrazaiko ny anarany. Petraka teny amin'ny trottoir Jesosy dia nanontany ty vehivavy ity, fa maninonito anao Jesosy? Tsy misy tokantrano mandray ahy anaka dia ety anjoron-dalana mba mijorojoro. Sy zany vao mitsanga raha miteraka Jesosy. Dodolona ny trano rehetra efa feno ny trano mbahiny. Taza Jesosy niteraka. Ary amin'ny manetsy tena sy ary amin'ny averinao ambany Jesosy. Ary ino ny fiesika mampiavaka ty ray mpianakaviany ity sy ty vehivavy ity amin'ity perikopy ity. Raha jerenareo marika 5 zay parallèle amin'ity dia ho hitanareo fa nay ty lehilahy ity dia niankohoka nandohalika, nay ilay vehivavy koa nifinana nandohalika. Zay tia ny soratra masina ampianarina anao. Foany zay fiheveran-tenana ho zavatra zay mahizy azy ianao araka maha-olombelona mpanota mietrea aloha mandohalika. Dikany miankohoka dia misy hevina anankiefatra ny nofidiko. Voalohany manambara ny fibebahana marina, ilay fitorotoro zay vao miditra amin'ny tranonao, zay vao miditra amin'ny fonao Jesosy. Faharoa ny fanetretena, ilay Jesosy teraka tranon'omby sy mba mitoetra amin'ny fo mirehareha zany Jesosy zany. Sasasato ianao, nao valonjato taona anao mipetraka amin'ny fiangonana ity, raha fo miavonavy nametanao manatona Jesosy. Zay manara-tena ho Jesosy no ahetry fa ianao raha tianao anjaka amin'ny tokantranonao Jesosy, raha tianao anjaka amin'ny fonao Jesosy, mandoaleha miankofa tahaka an'ity ray mpianakaviany ity, tahaka an'ity vehivavy marary ity. Ny hevitry ny miankohoka faharoa dia manambara ilay fanoavana manontolo an Jesosy, le fanompoana an Jesosy, le fanekena ho etsy ambany. Sarobidy eo masony Jesosy io. Raha ny oloko zay nantsona ny anarako no avy hamertena isona iano amin'ny rasonaony dia iaino any an-danitra sy hidina amin'ny tokantranony aho, hiditra amin'ny fony aho. Tsy mahafinaritra anao ve za? Hanasitrana ny tany aho. Marary ny Madagasikara. Tady olo lehibe baka ao ny Madagasikara. Zavatra anankiroa koa matanjaka be
zay neniako napetraka amin'ny toerana faharoan'ny fanazavana fa zatra loatra an'ity hoe minina dia ovovonjy ianao tsy rasy tsy rasy fa raha mino anao ka nefa ao le frériany raha mino anao nefa ao le fiavinavona raha mino anao tsy mampiditra an' jesosy fa mametraka an' jesosy ery amin'ny trottoir lazaiko anao fa sasatra fotsiny miditra ato amin'ity fiangonana ty fa ny hoe mino dia ilay jesosy manery tena aloha ny ankofanao amin'ny fotorotoro sy fibebahana marina lazaiko anao fa ianao le lazain'ny tompo hoe tempolo ny fanahy masina ny fonareo tempolon'andriamanitra ny tenanareo finoan'ny tiranga ty mahafinaritra tsara fantany fa tena mpanangana ny maty jesosy tongava re dia ny mbola tsy maty ny zanako iperikopafo dia efa maty ny zanako zao tongava re izy reo dia samy milaza hoe lay sinoana fa jesosy manangana amin'ny maty io no tanjaky ty ray mpianakaviany ty raha mampiatrano an' jesosy izy mahafinaritra ry havana fa io ny fototsy ny finoana kristianina voalazan'ny firazantsara ny vakisika teo fa hoe zao sitrapony raiko jesosy dia ny azahoan'izay mijery ny zanaka fiainana mandrakizay azaho anangana azy amin'ny andro farany ty vehivavy ty ny finoana dia zao ny hoe tsy tia fantatra zavatra maro ah fa zao ihany no azoko antoka rehefa mahakasika an' jesosy ny fiainako sitrana nisy mpitoriteny anankiray na teoloziana nga na mpianatra ny hoe misy raison mampifandray antsika an' jesosy misy raison mampifandray antsika an' jesosy ty vehivavy marina fa tsy mbola misy telefona tamin'izany fotoan'izany tsy mbola misy skype tsy mbola misy facebook fa ty vehivavy ty dia ny hoe raha mahakasika mifandray an' jesosy io raison ko a velona na miteny na tsy miteny rehefa miditra ao anatin'ny métro anao inona zavatra mitranga réseau indisponible ny zava-dehibe tamin'ity vehivavy ity dia izy mifandray amin'ny jesosy ny fiainany na dia ny lambany fotsiny azo riavana ny fahasitrananao dia anao mifandray amin'ny réseau ny fiainanao amin'ny jesosy azanynao atao hoe définition ny fahafatesana amin'ny jesosy dia ny fisarahana amin'ny raha tapaka ny réseau-nao amin'ny jesosy maty ara-panahy ianao ary zany nahatonga anazy ny tenan'le zaza maty hoe tsy maty io zazavavy io fa matory io zazavavy io fa ny maty amin'ny jesosy ny définitiony tafasaraka amin'andriamanitra fiainana very eto tany maty any amin'ny elo very mandrakizay io ny fahafatesana raha amboarina ny fahotanareo no hevitra mampisaraka anareo amin'andriamanitra reo koa dia tsy miaina ny fangatanareo tapaka ny réseau raha milala otany olona azano anasan'ny tompo anao inona ny fahafatesanao amin'ny tokantranonao mety ho ady anao amin'ny tokantrano mety ho fréaréana mety milehilahy amrere zany tena marabona mety mivava zany tena tsara asa mety hoe izany tena zao zany tena la izaho ao anatin'ny tokantranonao fa sy mampiditra an' jesosy na inona endriny na inona na endriny aretina zany ary miafara ny fahafatesana fa inona ny resona ampianarin'ny tompo anao kosa raha teo sitrana ny tokantranonao fantanina aloha dia salama ve ny tokantranonao sa marary am-bavaona sa efa maty zavatra mahafaly dia zao na marary na salama na am-bavaona na efa maty misy aza dia izany fananganana ny maty sy ny fiainana ampidiro amin'ny tranonao tahaka n'ity lehilahy ity jesosy dia ho sitrany io ninina karazana aretiny sainy zao mila loalika averika ty foana ny hoe ny amin'ny fivavahana kristianina dia ny mandoalika ny mandresy fa sy tahaka ny manao komba amin'ny satrabelona ka mitsangana ka zay matanjaka ny mandresy sy zay bokoniza sany mandresy fa izay miefy eo farany ambany mandoalika eo ampototry ny tongotry ny jesosy mandoalika ny mandresy ary ny tomany ny mandresy
nyresy nytomany any am'izao tontolo zao fa zay ny antoky antoky mitompo tahaka an'ilay vehivavy-janga na akosany ranomasiny tamin'ny tompo jesosy dia marina velona mpandresatra amin'ny fahafatesana io no zaray ny tompo anao raha mety anao mitsangana eo ambaravarany tokontranonao izy rehefa miverinany ianao sarovo zao hoe efa ao ambadika ao jesosy zay ampiatrano azy ve ianatra ny jisoavy ianao raha izaho sy miankona kosa dia hanompo an'izao ave zahay fanakemponana zany ry tokantrano kristianina averiko fonany hoe asio soratra amin'ny taninao hoe jesosy lohany ty tokantrano ty misy sorasoratra mahafinaritra Madagasikara na tiako hoe Jésus le maître de cette maison sambatra ianao raha izany tokoa miainanao sendra misy mo niadiady kely eny mba misy any mba misy any eny tsy mitovy hoe tsy anjely akory sike fa sy voatena de zay ny tenen'ny pasteur teo aleo mba fazakana jesosy amfanatona amin'ny fotony sy moramora na mpivady na mpianaka na mpiravavy na mpikomity na iza mahaiza manefy tena vonoy ny frériana sy ny fanamarina zao no lazaiko anao faly jesosy say anao manaiky handoalika ho toa resaka nefa izany no fandraisinao ravana ny fo loha rano ny fiainana tian'i jesosy idirana avia ho sasany jesosy amin'ny ranomasina taiza nanasanana anao taiza nanangarana maty aminao ny Isaia ty ny 10 ny 15 dia zao hoe izy dia voalefina no fahavitatsika ny diakapoka taminy no nanasitranana antsika raha teo sitrana ny fiainanao inona karazana retina amin'ny fiainanao na amin'ny firenenao na amin'ny ankoranao na amin'ny komitinao na amin'ny fiangonanao dia zao ihany ampy ny rano jesosy hanasitrana ampy ireny tsangana maty hanasitrana ny tokantranonao hanasitrana ny fonao hanasitrana ny tanindrazanao ka dia ho sambatra ianao teny nanasanana eto nanasanana n'ilay zazavavy talitakony zay moa fomba fiteny hoe ry zazavavy mitsangana feo manangana ny maty dia ny ten'Andriamanitra hoy ny voalaza tamin'ny sekola lahady miangavy ihany tena angavy ametraho tana angavy bekonao jesosy ametraho tana zay tiany jesosy atao aoka tsy ny sitrapoko anenao atao fa ny anao sy no ametra tanana nataony jesosy fa nanangana misy dikany le hoe nanangana ity jesosy ity dia zay lavo zay potsaka zay resy zay miaiky fa tsy mety nataony dia avy lay tanana feno fitiavana tsy mba tanana nanmety amainy zany ny dikany ny raisina amin'ny tanany tanana manangana ny lavo sy tahakany anao sy ny ana rehefa mahita namana malemy mahita namana voa dia nao ndray ny manampitrotraka trereo voa ngamba sy nybebaka io voa zao etsetretsetretsetre sy zany ny nataony jesosy tsy nametra-panontaniana amin'ny raim-pianakaviana hoe nahoana ty zanakao ty ny marà sy zany fa ny zanak'olombelona mety marary fa nahatongavany jesosy hanasitrana ny marary rehetra ninonina retinao zao ihany mahasitrana azy ambarao jesosy ity fitiavateny ty jesosy ty ady mivady ty jesosy ity sy fandeherany ty jesosy aretina fahafatesany dola ambarao aminy fe zany nataonylay ranga marariny zany atoloro mpotisylatsizalenany aretinao dia hositranony tompo ianao asa matahotra tsy tsaranao izy ninonina karazana aretinao fa avy kosa lay tanana fianolatry ny fitiavana manangana tahaka nananganana ilay zazavavy sambatsika Andriamanitra famindraposy fitiavana zany ka sy mitanisa hoe fahoany ray ty taizany namparary nalotangany namparary etsetretsetretsetra nomezany olona jesosy rehefa niditra tao amin'ilay tranony marary ilay maty moa zany voao jesosy fa tsy maty lay zazavavy fa marary dia nomezany olona ravana tiako hiteboka anankiraha eo indrindra aty Canada sika amin'izao fotoana izao rehefa mampiatrano an jesosy ao amin'ny tokantranonao ianao iomezany olona ianao oesin'ny olona ianao na ty amin'ny tany mandrosy va ianao mbola vavaka indray no mitadiavinao solution sy atao zay abesabesaka ny dolara dia mody a Madagasikara rehefa tena ody mezany olona mba hitany tanora tahaka ny Timoty nanolo tenao an jesosy tsy amdia ve mba tokony mba manao boateny kely fa hoaizy nareo amin'ty weekend ty ho any am-piangona hianatra hira amin'ny krismasy église
zao izy aty moa dia tena nina rasy io na ny altara na ny kalisy na ny hostie dia tao tena blasphème mezany olona any ianao ry tanora e satria manaraka an'ilay jesosy tena fiainana ianao mezany olona nge ianao ry tokantrano masy hoe manaza ny fahamasina ianao aty ny problème na sexe sisy olana tsony neneny natanao mety taolo mezany olona ianao raha masina ny fiainanao ary atao misy sisy ilanazy sy maharaka ny modernité sy zany efa zao lazaiko anao sambatra raha halany zao tontolo zao no ny anaran'i Jesosy Kristy na tanora ianao na olon-dehibe ianao na zaza ianao zao ny fifalianao Jesosy manjaka amin'ny tokantranonao manome anao ny ilaina rehetra marary dia ositraniny ny maty asangany ary sokafany ny ilainao am'izao fiainana zao ambonin'izany dia ny lanitra zay omeny madiodio anao satria voavitiny tamin'ny rano ianao ka tiany loatra so ny tenin'i Jesosy saky manasitrana izy matoky anaka voavelany elokao sitrana amin'ny rofinao omeny ianao koa zany raviny matoky anaka voavelany elokao sitrana amin'ny rofinao ny fanasitranan'i Jesosy sy ny fananganana amin'ny maty ataony dia sy azo sarahana famelan-kely koa ny an'ny dokotera dia ny sitrana ihany no hainy fa ny an'i Jesosy mahay mamela heloka mamafa ny fahotanao aza matahotra na kely akory ninona be ny aretinao dia tahaka nyity lehilahy ity hoentiko eto anatrehanao ny aretiny ankonako Jesosy fa sy amin'ny namanao na ny fiarahamoninao na ny rahavavinao na ny vadinao mitabatabanao amin'ny Jesosy ianao mitabataba mandoany ao zao maretiko Jesosy tabataba ao resao ao izy dia zao hiditra amin'ny tokantranonao izy ary ho sambatra ny firenena zay manana an Jehova ho andriamaniny sambatra ny tokantrano zay anjakan'i Jesosy sambatra ny fo anjakan'i Jesosy sady sitrana no mitsangana amin'ny maty voninahitra ny man'andriamanitra ilay sanaka ary fany masina zay fazatra amin'ny taloha indrindra azo mandrakizay raiso ny fitahiny ondoratra ny fahasoavana Jesosy Kristy tompontsika sy fitiavan'andriamanitra ray ary mifaisany sy fimbonana fanahy masina hatramizao koa mandrakizay